Ho ianarantsika eto amin'ity vidéo ity ny resaka momba ny accord barré. Rehefa avy eo tsika manao pratique amin'ilay hiran'i Bodo hoe Valim-bavaka. Dia manasa antsika rehetra rehetra araho hatramin'ny farany ity vidéo ity fa hanampy be anao hampitombo ny fahaizanao gitara. Dia aza adino ny manisy réaction sy manao partage ity vidéo ity na amin'ny youtube na amin'ny facebook na amin'ny instagram na tiktok ahitanao anazy. Lasa ary tsika. Ny accord mizara anakiroa misy ny accord en position ouverte ohatra ny hoe le ataontsika ohatr'izao ireny na le ohatr'izao ireny na le ohatr'izao ireny de misy indray ny atao hoe accord barré. Anatin'ny cours en ligne moa iny halalintsika izay vitantsika ao anatin'ny trois mois fotsiny. Ny accord anankiray rehefa asiantsika barrage dia lasa mahazo accord barré isika. Aka ohatra, raha ohatra izao ianao mahay sol dia satria ny distance entre ny sol sy ny la dia un ton, ito izao sol dia isaka eto ny la dia mivalana raha ohatra izao fa le scie fotsifotsy ity mila ahisaka anao koa. Zany hoe mahazo ohatr'izao zany ianao de iny zany lasa la. Tsy de be mpampiasa io forme anankiray io fa ny tena be mpampiasa ny mi rehefa isaka de lasa fa satria ito zao le mi a de isaka demi ton satria distance entre ny mi sy ny fa demi ton dia raha isaka ny mi de lasa fa. Ohatr'izao zany. Ity le mi teo dia nahisaka satria ahisaka koa le scie. Dia anjaranao ny mianatra ireo accord rehetrarehetra amin'ny accord barré. Amin'izao androntsika izao a, efa tsy mitovy tamin'izahay nianatra gitara intsony a ny mitady accord satria tapenao amin'ny internet na amin'ny youtube na ohatr'izany ny accord tianao hay a. na amin'ny google dia mivoaka eo le izy. Azonao atao ihany koa mampiasa ny application izay vidiana izy raha iPhone ny ampiasainao atao hoe Mobidic ary raha Android ny ampiasainao dia misy tsy vidiana le izy atao hoe Mobidic ihany koa fa tsy vidiana fa hitanao amin'ny apk pure na Uptodown ahitanao anazy. Marobe ny mpianatro mampiasa an'izy io fa Apetrako ao amin'ny commentaire ny lien an'ilay Moby Dick, izany hoe le commentaire voalohany amin'ity publication ity izany. Dia tsy hampianatra anao hoe zao ny accord barré ny do na ré no ataoko raharaha ato amin'ity video ity fa tonga dia hampianatra anao hoe ahoana no atao mba hampisaona ny accord barré anao. Ny accord barré dia fitambarana accord isika sy barrage. Ty le barrage a, ty ohatra le accord, ohatra ny ty zao si mineur a, de mety hanao ohatr'izao ny feon'ny accord barré anao hoe, de mila manao exercice matetika ianao ka ny exercice matetika mila ataonao de jereo aiza le tsy maneno ohatra raha manao zao ohatra ianao ohatra ny hoe ohatra ny hoe le any ambany tsy maneno dia manao ma exercice mampiasa an'ito zany ianao de ohatra hoe de ataonao a mivezivezy le izy a hoe Anjaranao manohy. De aza adino ny manao exercice d'élargissement zany hoe velarinao le tanana exercice afahanao mampivelabelatra an'le tanana de iny zay exercice zay un de quatre ny ataonao. Un, quatre, un, quatre, un. Dia ohatr'izay. Anjaranao manohy anazy a, raha te hahazo karazana exercice be da be ianao a, Afaka manao inscription ianao manao an'ilay formation mandritra ny trois mois ahafahanao maka ny base rehetra rehetra amin'ny gitara, vita izay dia afaka tsy mianatra ato aminay intsony ianao moa raha te handala ianao après an'izay dia afaka manohy fa ao anatin'io tsika tonga dia mahazo lesona intelo isan-kerinandro ianao dia cours accéléré ilay izy dia ny olona mipetraka eto Madagascar sy any ivelany any no tsara manao anazy dia olona efa miasa na mianatra izany hoe entre ny 18 hatramin'ny 68 ans zany. Dia rehefa zatra an'io exercice iny ary tsika dia miha fluide le tanana dia miha mafy ihany koa le tanana dia tsy voatery hanindry mafy be rehefa manao accord barré. Aza gaga raha tsy maneno ny fahanao Na tsy maneno accord barré anao aloha amin'ny voalohany satria ny mampaneno an'io tsy hoe ianao bokona be fa ianao zatra. Rehefa zatra ianao na kely ny pression ataonao, na ankizy kely dimy taona ary mahatsindry accord barré rehefa zatra. Ndao ary tsika hampihatra ny resaka accord barré amin'ilay hiran'i Bodo hoe Valimbavaka lasa ary tsika. Toy ny mahazatra dia tsy afaka hanao hira intégrale eto amin'ny page aho fa ho anareo izay Mianatra no afaka manao an'izay. Avy hatrany tonga dia ny refrain no ataontsika. Si bémol le tonalité ny ahoana moa na si bémol an'io fa dia sol dia la dia ito ny si dia ny entre ny la sy ny si na antsoina hoe la dièse na si bémol ito zany. Ny dikan'ny hoe tonalité an'ny si bémol ilay izy majeur ny mi bémol majeur ny fa fa tsy hoe akory nanomboka Si bémol le izy. Misy hira zao tonalité si bémol mety hanomboka si bémol, mety hanomboka mi bémol, mety hanomboka fa mihitsy. Mety hanomboka do mineur koa ary. Mety hanomboka ihany koa mety hoe ré mineur. Arakaraka le nanaovan'le mpamorona zany. Fa zay zany ny ahafantarana an'le izy. De ho anareo zany manontany hoe ahoana ny ahafantarana clé lire de jerenao daholo le accord rehetrarehetra ao de zay ny ahafantarana anazy. Na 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 na. Zay zao le izy manomboka sol mineur, accord barré io a. Ahoana ary ny fitendrena azy? Sol mineur aloha, ny ao main droite dia six dia quatre dia miara-tendrena ny trois deux un atao hoe dia asianao fameriny kely a ilay ao amin'ny main droite asianao asianao feo anankiray maneno na première na deuxième na troisième corde ny anahy zao no tiako a deuxième no tiako hoe fa afaka atao trois De rehefa mitendry anazy ianao aza mitandritandrina be fa zay voaray anao na un na deux na trois mety foana. Lasa ary tsika. Sol mineur a, de ré mineur. Raha ohatra ny hoe reraka ny taninao de afaka ataonao ré mineur tsotra ato. Ao a, lasa ary tsika sol mineur a. Afaka ataonao sol mineur sept koa tsy maninona. Hoe de De le ré mineur afaka ataonao ré mineur 7, mi bémol. Afaka ataonao ato le mi bémol na afaka ataonao ato. Averiko sol mineur na ato afaka atao ohatr'izao koa. Izany hoe amin'izay fotoana izay si bémol le accord ato a. Ny fa afaka ataonao hoe hoe Fa afaka atao hoe ahoana ary fanaovana an'izay a? Mibasy a, cinq dia trois dia miara-tendrena ny deux sy ny un dia mamerina anankiray ianao ohatr'izay. Dia ity indray a, cinq, quatre dia trois dia ny deux sy ny un miaraka, izany hoe Vita izay dia dénaturiser-tsika ilay accord, tokony ho do mineur izao raha ohatra si bémol ny clé fa lasa do majeur ny eo na do septième. Cinq, quatre, trois, deux, un, hoe dia asiana fameriny anankiray. Dia vita izay dia fa hoe na drondrondrondrondron izay ataonao zany afina hoe mila misy anankiray iray roa telo efatra dimy dia afaka ampianao enina na ajanona amin'ny dimy le son hoe na izay mety aminao zany. Donc zany tsika rehefa mitendry Aza manao tsianjery maimbo be hoe tsy maintsy izao dia iny dia vao tsy mitovy amin'iny dia hoe diso. Mozika no ataontsika eto a, dia afaka lalaovinao amin'ny alalan'ny. feeling anao a le izy fa tsy hoe ty de tsy maintsy atao mirafitra be. Ohatra ny aho zao miteny aminareo hoe 6 3 2 1 ohatra, afaka ataonao 6 3 1 2 ny ianao, tsy manino zany, fa tsika fotsiny a mila esorinao an-tsaina le hoe manao mozika, surtout ny vehivavy a, aza zatra an'le hoe zavatra mirafidrafitra be fa ity feeling ny miainga kilalao le izy a, fa ianao fotsiny miezaka manao zay tsara azonao atao, fa aza borné be hoe tsy maintsy zao na tsy maintsy zao, fa rehefa misonne le izy a de zay no atao hoe mozika, hoe misonne tsara, tsy mankaraha sofina. Aorianan'le do septième teo zany a de fa si bémol ohatra zao le izy hoe ray roa telo, mila son anankitelo fotsiny tsika de zay voatendrinao ao mety daholo rehefa ao anatin'ny fotsiny, na reto ary na hoe 6 5 4 3 de mety, na hoe 6 3 1 2 mety daholo zany, fa mila feo a ray roa telo efatra fotsiny tsika na telo ao a de vita zay. Dia hoe zany hoe feo telo na efatra zany le ato a, fa raha efatra izy de somary ataonao haingana, fa ny tsara kokoa telo, hoe si bémol eto a na eto na ataonao ohatr'izao zany le si bémol anao a, na ohatr'izao lasa tsika na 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 tak tak eto indray mandeha. De miconseille anao aho hoe ataovy mineur sept ny eo am'izay a misonne kokoa le izy a, nefany a mora kokoa. Ohatr'izao ito zao le mineur, do mineur, de do mineur sept ohatr'izao na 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 na, de mi bémol majeur sept na mi bémol, na ataonao ohatr'izao zany, na ohatr'izao, na ohatr'izao. Vita zay a dia si bémol ny accord a, de ny basse a ré. Afaka posenao le vidéo de hitanao tsara izy zany hoe avy eto zany. De vita zay, de fa ny fa afaka ataonao aty koa mba tsy hanenjehana be. Averiko ary loatra hoe tun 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 tun. Zay zany a carré anankiray, de miditra manao carré anankiray indray tsika tun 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 tun. Zay ngamba ny azoko zaraina aloha androany a. Manasa antsika hanaraka hatrany pejy raha ohatra tsy manana fahafahana mianatra ianao, fa raha ho anareo a te hahaingana mba manana ihany koa ianao a vola afaka hanaovana écolage a, asaiko manokana ianao, na dokotera ianao, na avocat ianao, na manao au pair any Allemagne ianao, na miasa any France ianao, na miasa any Canada ianao a, na mivarotra aiza ianao, na mpaka entana aiza, asaina antsika rehetrarehetra hanao inscription amin'ilay formation mandritra ny 3 mois izay akarintsika ny base rehetrarehetra ilaina, na mianatra solo na mianatra accord amin'ny gitara. De azonao atao tsara na lehilahy ianao a na vehivavy, rehefa mbola ao anatin'ny 18 hatramin'ny 68 taona, manana gitara, manana 15 minitra isan'andro farafahakeliny. Raha liana ianao, tonga de avy hatrany de amin'ny WhatsApp a no miresaka isika, de ao ianao maka ny information rehetrarehetra. Zay ary tompoko, fa de misaotra betsaka naharitra nijery hatramin'ny farany.